Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata valo martsa 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia sivy martsa 2022 amin'ny enina ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, anorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny Cap Est. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray ny tapany atsimo. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Hahatratra 2,6 metatra indraindray ny tendrony atsimo. Cap Est hatrany Mahanoro, Anorana matevina. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny avaratr'i Sainte Marie. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana malefaka. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, roa metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Ho maina ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, anorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, anorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy atsimo andrefana na andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra.